Manolotra ny araba tompoko lasy tompoko vavy amin'ny titakariva ny alahady fa efatra ny volana desambra taona 2020 ity araka ny fotoana ny fanomezana izay fahitantsika tamin'ny horonantsary famantarana izay efa narahantsika teto anivon'ny fahitalavitra ABC dia androany isika no anaraka ny dossier X iresahantsika ny lohahevitra manodidina ny zava-mahadomelina na ny rongony izany. Lohahevitra anankiray izay horesantsika eo amin'ity anio ity tsy dia misy piresaka loatra, somary lohahevitra mavesatra kanefa tsy azo lalovana satria zava-misy eny anivon'ny fiarahamonina amin'izao fotoana izao izany fiparitahan'ny zava-mahadomelina izany. Raha i Madagasikara amin'izao fotoana izao dia tsy mijanona intsony ho fandalovana izany rongony ny kokaina sy ny heroina izany amin'izao fotoana izao fa efa misy tsena mihitsy, misy tolotra, misy tinady, misy réseau efa miainga eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ny vokatra izany fampitehin'ny fiarahamonina, ny vokatra izany dia maro ny malagasy no simba ny fiainany kejaina izany ataontsika hoe zava-mahadomelina izany miteraka vokadratsy maro samihafa eo anivon'ny fiarahamonina izany fiparitahan'ny zava-mahadomelina isan-karazany izay manomboka mahazovahana eto amintsika izany. Tsy dia misy piresaka ho iateo ny miresaka azy dia ny any amin'ny fikambanana maro samihafa, ny any amin'ny vokovoko manga ozy izy ny olona maro samihafa izay miresaka azy ny ONG fa tsy dia entsika loatra hoe miresaka izany rongony izany ny eny Tsimbazaza, miresaka ny ady atao amin'izany ny mpanao politika maro samihafa izay variana mizavatra hafa mihitsy anefa misy tontolo anankiray izay efa manomboka manimba ny fiarahamonina amin'izao fotoana izao. Ho resantsika tsika manontolo izany ato anatin'ity fandaharana manokana ho arahantsika androany ity. Ny zahanay tato anatin'ity fandaharana manokana dossier X ity ny nanantona ireo ataontsika hoe manam-pahaizana maro samihafa amin'izany tontolo ny zava-mahadomelina izany, nanantona mpitsabo, nanantona mpahitantara, nanantona mpahitoe-karena iresahantsika ny tontolo n'izany zava-mahadomelina izany. Ny tanjona dia ny ahafahantsika mandray ny tandrify azy ny tsirairay avy manoloana izay fiparitahan'ny zava-mahadomelina mahazovahana izay. Mino fa efa liny isika anaraka ity fandaharana ity fa dia tsampiandraintsika ela ary fa dia manara finaritra ny dossier X androany iresahana ny tontolo ny zava-mahadomelina. Madagasikara ahitana mponina manodidina ny 25 tapitriseo, nosy lehibe indrindra ty amin'ny ranomasimbe indianina, firenena sahirana sy mahantra indrindra ty Afrika ihany koa. Raha ny fidiram-bolan'ny olom-pirenena tsirairay isan-taona mitaha amin'ny famoronana harena sy ny tanjaky ny toe-karena raha mitaha amin'ireo nosy kely mandeha.
voalohany indrindra ao anatin'io a dia ny produit azo avy amin'ny taparehetra sigara, shisha, paraky, ireny zany a tafiditra anatin'ny zanao zava-mahadomelona stimulant. Anisan'ny faharoa mahazofana manomboka mahazofana avy eto Madagasikara za amin'izao fotoana zao zay tany amin'ny ataontsika hoe dimy taona lasa tany a, dimy taona lasa tany a mbola tsininy ny olona fa onoony le izy de ao anatin'ny stimulant ihany koa amintsika amin'ny teny zao antsoina hoe ecstasy. Ny ecstasy zany a zay raha tsika mahita fa manomboka mahazofana be ny vonin'ny tanora de le manenitika be dia be izy a. Fa ny taoko hoe ny zavatra ratsy indrindra amin'ny ecstasy a dia izy mampisy lésion cérébrale zany hoe manimba an'ilay atidohan'le atidohan'le olona zany. Dia ny anankiray koa ny ecstasy a le sensation hoe reraka tian'le olona tsony any izy ka amin'ny stimulant anazy dia mitany zavatra ho activité atao foana izy nefa ny vatana efa reraka ecstasy zay. Dia ny fahatelo manarakaraka azy eo amintsika amin'teny zao a dia ny cocaïne. Cocaïne koa tafiditra anatin'ny zava-mahadomelona antsoantsika hoe stimulant. Dia ny sokajy faharoa indray a zay antsoantsika ihany koa hoe sédatif na ny zavatra rehetra mampiraikitra indray a ny système nerveux zany na ny atidohan'ny olona dia toy zany manaitra ny système nerveux fa tendray zany sédatif a zany mampiraikitra. Ny tanany lolaharana amin'io reto Madagasikara dia mialatsiny aminareo rehetra fa ty zany matetika tsisy presaka mihitsy dia ny fandraisan'ny olona an'ity karazam-panafodia zay hohaniny a ohatrany mihinana bonbon, hohaniny a ohatrany mihinana mihinam-bary atrizaka zay matsiaro izy a dia mampaniraka ny ankizy mividiny izy ity dia tsiny zany fa ny tapamena na ny tapamanga diclofenac ozy tsika na ny ibuprofena zay zava-mahadomelona izy io fa sainy kosa manaraka ny toromaky ny dokoterana sy ny farmasianna ny fampiasa azy fa tsy hoe hohaniko hanina fotsiny isaka zay matsiaro. Maro ny tsy mahafantatra akory fa zava-mahadomelona efa nandalo laboratoara sy ny vadika ho fanafody ireny hita etsy sy aroa ireny ka mila fitandremana. Ireo rongony mavesatra miparitaka amin'izao fotoana izao kosa avy aiza? Lasa ivotoerana goavana fivezivezena sy fivarotana ary fanjifana ireo karazan-drongony samihafa ireo ny faritra ny masina indianina. Mandeha amin'ny antsoina hoe la route du sud ireo mpanao trafika any Afghanistan ny vokarina ny heroïne taterina manamorina moritra ny masin'ny Afrika izany ary tonga mivantana at Seychelles sy eto Madagasikara mamaritra ny vidiny ny fahalaviran'ny toerana ny viny sy ny kalitaoany. Tatsy Maurice sy ny be mpanjifa hatramin'ny taona 77 sy arivo nihitatra tao a Seychelles kosa tamin'ny taona 2000 ary ankehitriny dia efa mahazo laka eto Madagasikara araka ny vokatra io fanadidiana io hatrany. Isan'ireo mpanjifa heroïne mavitrika indrindra eratany ny ao amin'ity vondronosy ity amin'izao fotoana izao. Tany Tomasina ny 20 avrily taona 1950 sy 2000 tranga isan'ny nanaitra voalohany tamin'ity resaka heroïne ity ny tao a Tomasina heroïne 60 kilaontra tehaka mitetina 50 miliara ariary. Olona dimy voasaringotra tamin'ity raharaha ity vahiny ny roa ary nisy malagasy anankitelo. Nokasaina alefa tany Maurice ireo kokaïna ireo nahitana soratra hoe Tanzania ireo finosana izay tombanana fa firenenany aviany na nandalovany. Nandalo tao Tomasina ary alefany Maurice alohan'ny anaparitahana any amin'ny firenena hafa. Nompitehany ireo heroïna 60 kilao tratra tamin'ny taona 1950 sy 2000 ireo. Taorian'ny fanadidiana mbola misy heroïna 20 kilao niaraka tamin'ireo tratra ireo. Ny azo antoka dia tsy very izany fa nisy ny tazona. Voatonotonona mihoatra noho ireo nosy manodidina hafa i Madagasikara ankehitriny raha vao miresaka ny fiparitahan'ny rongony etỳ amin'ny ranomasimbe indianina. Marefo Madagasikara noho ny antony maro hoy ny fanadidiana eo aloha ny toerana ara-jeôgrafika manakaiky any Afrika. Noho ny fisian'ny fanaraha-maso ireo lalana efa mahazatra any Afrika dia irikiray misokatra ity nosintsika ity goavan'i Madagasikara sarotra raha-maso sady lava ny mora idirana ny moron-dranomasina ary ahitana lesoka maro ny fitantanana. Lasa toerana hifaharan'ny mpanao trafika i Madagasikara noho izany
araka ny fanadidina nataon'ny Global Initiative atrany, manamora ny fifanakalozana rongony eo amin'ny nosy mifanila izany. Isan'ireo tratra teto Madagasikara, ireo sarona tany nosy Belleville, zava-mahadomelina saika ondrana ny Mayotte. Tamin'ny alatsinainy haly, tany hoany amin'ny 2016 tany hoany, dia nisy sambo anankiray mpanongana clandestin tao amin'ny toerana, tao hoe Mahatsinjo, arrondissement administrative an'i Belleville izy io, ao anatin'ny distrikan'ny nosy be. Ka mpandeha clandestin 20 roa io, valo amin'izy ireo ny lehilahy, 20 ny vehivavy ary misy iray ny mpanondrona. Zava-mahadomelina, valo gony izay saika hoentina any amin'ny nosy Mayotte. Dia mbola atao koa 25 gony ny rom sambo izay saika ampiarahana amin'ireto mpandeha antsokosoko ireto. Ary marihana fa efa voasambotra ny olona izay nampiantrano sy ny olona izay nametrahanareo zava-mahadomelina valogony ireo. Efa tena miparitaka ireo karazan-drongony, trohana sy atsindrona. Ireo trangy izay tratra mpitandro filaminana no ahitana fa lasibatra avokoa amin'izao fotoana izao sokajy taona rehetra eto Madagasikara. Ny tanora hatramin'ny adolatseto no tena mahita faisana, mitobaka ny vaovao mivoaka momba ny fahatratrarana heroinina sy mpifoka ary mpivarotra izany amin'ny fampalalam-baovao rehetra. Saika henoana izany ny revoam-paritany toa an'Antananarivo, Tomasina, Mahajanga, Diego sy ny renivohitra amin'ny faritra sasany toa an'Antsirabe sy ireo tanàn-dehibe ivezivezeny ny mpizahatany sy ny vahiny. Isan'izany ohatra ny anosy Belleville sy Taolagnaro. Tranga maromaro no misongadina tato anatin'ny telo taona farany, ohatra vitsy reto. Mpianatra mpitsindrona heroinina roa, tovovavy 8 taona sy 5 taona, no voasambotry ny polisy. Miankin-doha tanteraka amin'ny zava-mahadomelina ity tovolahy 5 taona ity, satria indroa isan'andro izy no mitsindrona heroinina. Ary rehefa tsy mahita heroinina na tsy ampy dozy ny vatany, dia tatahany amin'ny lamma ny tanany, izay efa fenolatra ny tanandroa. Ilay tovovavy 8 taona kosa dia mpamaty zava-mahadomelina azy, ary efa nigadra tany an-tanimora noho ny mialatra. Miandamy ambavy ny afera sy bizina amin'ity zava-mahadomelina ity amin'izao fotoana izao. Betsaka, paritaka be ny heroinina. Ireto tratra tany nosy Belleville ireto dia tena mbola ankizy. Rangombiana anao no manano izy io? Rango tamin'ny 2021. Rano tamin'ny 2021? Ya. Ka ino no mahatonga anao tena manano izy io isan'andro? Zaho ndraiky zay voa marandray tsy magnano eo koa tsy rafariva alohan'ny matory. Eto andrenivohitra kosa tao ariny ny fikaroham-baovao nandritra ny 2 volana mahery natao teny anivon'ny fiarahamonina. Nisy mpanao bizina nanaiky iresaka tamin'ny mpanao gazety saingy ny aloavana rendez-vous intelo tsiraikitra izany. Rehefa raikitra fa ataony interview, tena mitandrina sy miafina mafy ireo tanora misehatra amin'izany. Lalakizo, elakelatrano, miodikodina anaty tanàna, izany no nitondran'izy ireo ny mpanao gazety. Ary rehefa raikitra ny interview, dia nitaky fanomezatoky izy ireo fa tena mpanao gazety mikarobovao izahay, fa tsy pitsikilo ny mpitandro filaminana akory. Rehefa voaporofin'izy ireo izany, vao nanaiky ny resaka mpilaminana izy ireo. Ireo karazany amidy antsinjarany izay lanjaina migrama ny tena miparitaka eto, fitaovana tsy zarizary no fikirakiranana izany, seraingy tsy voadio, fa hita fa efa zatra ireto tanora efa tafaroboka amin'izany ireto, ary tena be ny mpanjifa, vola be no kirakiraina. Tsy mahatratra migrama izy izao fa juste ohatra ny hoe akotry mba alay zao io ataontsika aminazy io. Dia miandra anazy levona dia iny izy ny vita. Izaho zany tompoka efa 5 mahery zao nanaovako azy. Dia izy zavatra alefan'olona avana izy azonareo. Dia zay moa zany ny mpandrinjara fotsiny nataony izy izy mivarotra an'ilay izy. Fa le izy efa misy karazany be da be zany ilay izy. Dia ny hamarotana anazy misy 25, 50,
la 100.000 eu curia în actul de ani, zani, zani, de la mandiatia mea, am so. Și s-a înțeles sarang, în a tuvlana, vi s-a tufa, fare va ta fi ce o nată, te s-ar cearce, am ne lam, ne lusă ci ramice, ne devaza nas. Ravia tot ce chiar tumba, tumba, ni s-a nu am ni fit pulul la chiel. Mi s-a nanșu. S-a nu mata fit, care nu tin ni s-a nanroza, e nu, dar am andeță nu s-a. Tra totalizou eu am 3.500 par sură. În zan ci fata ci că vă gucea nu avea nefela ni zan tu nge tom ci. Te tom ci ci zbola mis produi a fangar în țară am naș de se butun bati am ne se zan nivel de mana cinjară vă și ce faci uia te am ne turiși în aldeis. Ară când zavam tranga ți chiar ce-am fuctan mar tu nge tom din voce ma dacă ți chiar. E fa mar răpan zifa si mi-am cândut aterac. Voalaza fa erinandro monja no andraisana ny heroïne dia mety 100 isanjato izany ny fiakinan-doha amin'izany. Intelo isanandro farafahakely no mitsindrona vao mahazo aina ny olona rehefa tafiditra amin'ity karazany iray ity. Fazaranao fotsiny ny minimaly izy, dia valizy tonga dia mitaky ny botsisy ny izy, mitaky ny fatana. Dia ny tsy voakontra ny izy amin'izany mahizy, anao mahizy. Nao firy ala, nao firy marainy. Oui. Ești că sunt eu tată în fata ta. Eu nu sunt mai înțeam debre, nu trebuie să mai înțeam debre, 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 îți ai de ta cu sabăci. Dacă sunt mă pânta chef, tu am iet crăgan crapă. Fala, tu te n-am iet, tu am tine te mie, visa, tu n-am o cochecă. Tu n-am o cochecă. O farță traiu, mă zau farță tra, trau a cea, nu-i nimic. N-a fără am eu, să te nu mai gata, gata când n-a fără am eu. Eu nu am că tu mi-ai asa mi-ai rebogiu, nu știu? Să ieși mă cu mine să ieri, să ieri, să ieri, să ieri, să ieri, să ieri, să ieri. Gata că n-a fără de pânză. Îndică în zani, n-a de andru viți aza nu ți mis fi fana ca luză chefci, n-a ți mă arăca în zana în raia mângeni, de fa mi-e tu tară loce în fieruvă n-a zreu. Mi su cum iadan, ar te n-am parită că e ne-am fiară mână zavă madumelile tu Madagascar, n-a întana în debe, na mba mivoatra ny endrika isehony ny samihafa eny an-tsena any an-trano hatrany am-pianarana midina hatrany ny salataona an'ireo mandray mifoka mitsindrona ary mitroka zava-mahadomelina efa tena olana atre ampitsabo ny fiakinan-dohany ny adolatsento sy ny tanora amin'izany fetifety kely dia mahatonga fiankinan-doha ny fandraisana heroïna sy ny kokaina izany ao anatin'ny herinandro vitsy fotsiny a dia efa tonga amin'ny fiankinan-doha ny olona anankiray ahoana moa ny atao hoe miankin-doha ny olona anankiray a misy fotoana izy a mahatsapa ihany hoe tafahoatra ny zava-mahadomelina izay raisiny misy fotoana te anena izy a na te anajanona ilay zavatra ny zava-mahadomelina fandrainy a kanefa tsy vitany io ny antsoina amin'ny teny frantsay hoe perte de contrôle izany hoe maro izany ny olona izay tafiditra ao anatin'ny fiankinan-doha amin'ny zava-mahadomelina no te hiala fa tsy mahavita noho izay fiasan'ilay zava-mahadomelina izay lasa mahatonga mampisy filana mihoampampana ho azy a ilay fandraisana zava-mahadomelina satria izay ny asany any amin'ny atidoha dia avy eo mitady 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 ilay ankizy a dia lasa misy ny sasany tena manome fotsiny mihitsy mpivarotra amin'ny voaloha dia avy eo amin'izay a lasa miditrosatra tia lasa mitady mitady a dia mividy mividy tanora manodidina ny 16 taona ka hatramin'ny 20 taona no betsaka tonga manantona entiny ray aman-dreny manantona ireny mpitsabo ireny misy ny fitsaboana azo atao misy hatramin'ny hoe 20 taona dia tonga eto aminay a ny ankizy a mandray rongonina mandray heroïna dia raha ny heroïna manokana dia eo anelanelan'ny 16 ka hatramin'ny 20 taona eo a no 80 isanjato izany hoe tena aloha loatra mihitsy a ilay fandraisana ilay izy araka ny voatenin'ny voalaza teo a misy hatramin'ny 20-30 taona ny sarangan'olona izay ao anatin'ilay fandraisana an'ilay heroïna matetika dia azo lazaina aloha a miandamem-bavina ny fitsondromana sy ny fihevoana an'ireo antsoina hoe zava-mahadomelina mahery vaika ary misy vehivavy lehibe misy zatovovavy mandray an'ilay izy amin'ny resaka hoe saranganolona indray a dia misy ireo olona tena manan-katao ary misy a ireo azo lazaina hoe sahirana ara-pivelomana izay tiana homariana kely a fa tena lafo dia lafo aloha io zava-mahadomelina kokaina sy heroïna io satria
amanetsiny a ny gramana kray nefa ho anatin'ny indray andro a ny kizy a na ny zatovo a dia mavita mitsindro na intelo inefatra na hoe mihevoka indraindray impito imbalo ny fisorohana ny fiparitahana ity zava-mahadomelina ity noho izany no vaaolana tsara indrindra ny ady atao eny ambony ranomasina mbola ekinandoha amin'ireo ery ara-tafika vahiny toan'ny frantsay sy ny amerikanina ho an'ny ranomasimbe indianina izany hoe ho an'ny madagasikara ny fangejana ny zava-mahadomelina eo anelanela ny fahatongavany amin'ny morotsirantsika sy ny fahatongavany eny amin'ny mpanjifa no ilana ezaka goavana isan'ireo mahatsapa ny fahampitehana teraka izany eny anivon'ny fiarahamonina ny mpanakanto raha kikihy miantso ny fitondram-panjakana teny ijoromarina iady amin'izany tro e tena tro zanaka malagasy a efa merden'ny fantrana ny loto sy ny zavatra be dehibe atao madagasikara na ny regime sy ninona tsy de ny zanaka malagasy ange ataoko hoe anatina isanjato faran'zay kely ny hoe ampy regime zany tokony mijoro mafy a ny fanjakana tsy atafiditra andreny atao madagasikara satria mampametra fanontaniana ihany hoe nahoana moa le izy ny tafiditra eto misy fifampirarahana ve zany ataon'le fanjakana am'le mpampiditra an'le izy nefa rehefa tongeto le izy ohatra ny enjehana ihany tena misy vola aloha raha ity sehatra iray ity fa nadidiana tamin'ny vehivavy roa varotra sy mpitsindro ny heroinina tany tomasina ny nahafantarana fa mampidibola manodidina ny efatra etsy ray tapitrisa hatramin'ny roa tapitrisa ariary isan'andro ny bizina mandeha azo mpivarotra iray amin'ny aferandrongony isan'andro raha ilay tena ny bizina avo lenta sy fivarotana amin'ny kalitao amin'ny karazany avo tomasina volana marsa 2020 mpiasa mpanjakany iray monina tao an-drano madio no nahatratrarana zava-mahadomelina mahery vaika anaty roque dur ezaka ataon'ny polisy ekonomika sy ny polisy judisiara no nahatratrarana ity zava-mahadomelina 8 gram ity 5,000 sy ray etsy ariary hatramin'ny 5,000 sy 2,000 ariary ny vidiny 1 gram amin'izany misy fiatraikany amin'ny fahasalamana ny fandraisana ny zava-mahadomelina alohan'ny 2020 taona raha ny fanazavana avy amin'ny mpitsabo manomboka amin'ny 20 andro ao arian'ny firaisana ranofo ny manomboka amin'ny forona ny olombelona ary tsy mitsahatra amin'ny forona hatramin'ny 2020 taonany raha mizaka zava-mahadomelina ny amboaka na mifoka rehefa andalam-pitomboana dia misy fiatraikan'ny ratsy avy hatrany izany raha ny fanazavana mahatonga zany ny fahafahanjaza aloha fafanjaza mety vomipetraka ty afaka ny zaza mahatonga koa fahaterahana tsy tonga volana mahatonga fakelezany ny lanjany zaza okibo de mahatonga le hoe souvence fetale nmeme mizaka ny tseranyaina zany le zaza marefo zany marefo ny zaza okibo misy koa mety mahatonga fahasapoana ny zaza aohatra zany satria ny zaza de miforona aloha amin'ny fahatelo volany raha alohan'izay zany mifoka le olona na mandray zava-mahadomelina de mety mahatonga voatsemantsemanzay fiforonany zaza zay de mahatonga fahasapoanany zaza ohatra hoe raha tokony miforona ny tanany ohatra ka teo ny mifoka tsisy tanany izy zany raha tokony fotoana fotoana fiforona amin'ny masony ohatra ny tonga le zava-mahadomelina jamba le zaza kely arakarak'le le taovatratra zany misy fiatraikany eo amin'ny ara-batan'la zaza zany fa misy fiatraikany koa amin'ny sainy le foronany sainy mihitsy de mahatonga ny zaza hoe tsy maininina tsy mitadidy de aveo koa ny zaza rehefa teraky ny zaza iny koa rehefa aveo a de indraindray zaza malaikomana be malaikomana tsy mety minono ohatra na le zaza misaotsao mitatitra be reny tsamisikibikina tapitapoka tsamikibikina kely tsy ahoany tsy ahoana eo de ny aveo koa izy a ny zaza reny zany a rehefa afaka soma tsara ohatra teraka soma tsara ihany voaramaso teo ampiterahana ohatra voaray tsara rehefa le bebe ndra izy mifiatraikana lasa miova ny fihetsiny zany le misetrasetra be tapitapoka de mamono mitoratorakaka izy tsy mahay mifandray aman'olona zany
de avy koa zany moa de misy fetraka any amin'ny sainy asa manjary ka mianatra tsy mahay fianarana zany zany no fetraka any amin'ny zaza de tsy mahay miara-monina amin'ny olona mihitsy fa na le mitabataba be na le malaky miadamany olona na le mitoka monina be tsy hita hoe ahoana de arakaraka le drogy zany le izy sy le karazany sy le faretan'le fotoana nandraisan'le renim-pianakaviana anazy. Nilaza ny tompony andraikim-panjakana maro toy ny prefen'ny Tomasina ohatra tamin'ny volana oktobra 2023 fa mirongatra izay tsy iza ny fitsondromana ny zava-mahadomelina mahery vaika tahaka ny kokaina sy ny heroïna sy ny fifohana ny zava-mahadomelina avy eto an-toerana tahaka ny chavre indienne na ny drongony tao Tomasina araka ny tatitra avy amin'ny mpitandro filaminana azony. Vokatra izany dia nirongatra izay tsy izy ihany koa ny tsy filaminana tao Tomasina na ireo mitondra fitaovam-pidiana izany nareo mitondra famaky nareo mitondra antsy nareo mitondra kibay satria efa mandray izany hatrany an-tsekoly mihitsy ireo tanora amin'izao fotoana izao tahaka ny eny amin'ny lisea sy ny oniversite. Nisy mihitsy ireo mpianatra telo lahy tany Tomasina niakatra fitsarana ny volana oktobra 2023 teo amin'ny tsy fandriam-pahalemana dia nahatsapany rehetra fa mirongatra ny alabotry ny fanendahana ny fanafihana mitapiadiana manampy ireo olon-dratsyanana fahasahiana sy fahavitrihana ny zava-mahadomelina ary teny ny fampitadiavan'izy ireo eny amin'ny tontolon'ny olon-dratsy sy ny mafia ary ny fikambanany jiolahy. Tsikaritra tamin'ireo fisamborana maro nataon'ny mpitandro filaminana tany Tomasina ohatra fa tsy hanasany ankamaroan'ny tanora mitsindrona ny zava-mahadomelina nefa tobanany eo amin'ny 4,000,000 isan'andro eo ny vola mivoaka amin'izy ireo 5,000,000 isaky mitsindrona ny vidin'ny heroïna nefa mila mitsindrona indroa isan'andro izy ireo farafahakeliny akoatra ny fandaniana moahana vola hividianana katy sigara toka sy ny filana hafa satria izay rehefa tonga tamin'ny plasy io a rehefa tonga mpividy marobe de tonga de ny samboronay zany reo mpividy rehetrarehetra reo a ary ny aiky reo mpividy reo zany efa misy mitondra seringy fa mitondra fitaovana miaraka amin'ny briquet satria ny fomba fanaon'zareo zany a tonga de miditra ao trano manao an'le dôzy a de tonga de mitsindrona an'le drogue dure zany fa merikeliko amin'io zava deux fois zany izy a araka ny olaza efa nygatra talohan'izao zany mety kelo zany le robonetana na de eto misy mpanampanjaina azy eto le mpanaparitaka de après mivarotra ohatraohatran'izay zany le raka mbola manao ny investigation zany zay zao a hoe ahoana ny suite ny après ny enquête zay moa anjaranay zay a robone aty Antananarivo no mandefa rogony amin'ny Tomasina misy mpandray misy manaparitaka ary farany voampivarotra hoy ny mpitandro filaminana izy ireo grobone ireo izy ireo mpanaparitaka izy ireo mpandray azo antoka fa olona manam-boly ireo. Novambra 2023 isika izao andrasana ny tohiany misy fiatraikany amin'ny fahasalaman'ny saina ny rongony na ny atsindrona na ny foana na ny trohana na ny atao hevoka. Isany nahita rarasy ny tolobatana tamin'ny tambazotra tserasera ary badoda sy ny namany rehefa nyatakentany ny zava-mahadomelina iny ary noraisim-potsiny sy no samborin'ny mpitandro filaminana mora foana tao arin'izay de tsatsa la fa tsisy mantao la ntarehany la ahtse tinana ty lohany lala olotaty ala tsy saro-pantariny intsony ireo tanora mpanao izany tahaka izao ny sationa ny zava-misy eny anivon'ny fokontany eto Antananarivo fenoratra sy olatra ny tanany sy ny vatany eo ihany koa ny fahasimban'ny saina ny toetsaina ny aretina azon'ny vatana samy vokadratsy ny fiparitahany zava-mahadomelina mampitondra fahaisana ny sarababem-bahoaka daholo izany tena zalahy aloha zany tena hoe zava-misy a zalahy tonga de tsy misangy manao alabotsy efa na de teneniko anao na de hoe sorta ary nhitany eny atokontanao ka hoe miakaka de alain'ny zalahy io rehefa afaka avadika volo io de avadin'ny zalahy volo io na ohatrina na ohatrina tsy mifidy angalarina tsony zalahy am'izao
tena mampalahelo moa zany le ankizy kely le mbola tena kely any de misy an'le lehibe mamôrsy any zalahy hoe tsy maintsy mitsindro na ondry zalahy sarotsarotra zany le sécurité satria mahatonga an'le izy lasa sarotra zany le asa ry zalahy zany rehefa tsy mitsindro na de marary ary zalahy tena tsy maintsy hoe mangalatso na tiana na tsy tiana rehefa tena tafiditra amin'io zavatra io zalahy tsy afaka miala de lasa tsy maintsy mangalatsy ry zalahy de zay mahatonga any lasa mijaly be am'le asa le asanay aty zao lasa mijaly be tsy ry zalahy lasa tena be da be mihitsy no io zavatra io de manentana antsika bandy a ay zalahy atsanony io zavatra io tsy tsara io tsy mahasoa any laisany io atsanony io fa tsy tsara io tanora mitovy any laisana no miteny ny amoa zany sady mba hoe mananatra any laisany any zay andray an'le anatra mandray zay tsy andray tsy fantatra betsaka no tsy mahazaka sy tsy mahafeny zava-mahadomelona tanora maro no potika fiainana amin'izany matetika miverimberina ny tranga izay entana trangana fikorotana ny fiarahamonina misy antony eo anivon'ny ankohonana ny mahatonga ny tanora mandray zava-mahadomelona hoy ity manam-pahaizana iray ity ny fotony ny fototra izy roa zany de vokatry ny fahantrana rehefa miteny fahantrana zany atao de tsy miteny fotsiny hoe ny fahantrana arabola raha iny fa indrindra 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 ny fahantrana ara-tsaina satria araka ny afantarantsika anazy araka ny fanadidiana zay nataon'ny statistika teto Madagasikara zany dia eo amin'ny telo taona tany ampianarana teo ny malagasy zany hoe tetroa ary ny raika amin'nyroapolo zany tatao ny malagasy a tsy nanitsaka ny varavaran-tsekoly ohatra hoe ny anisany zany zao ohatra ny resaka ady mpivady ohatra any isan'andro faktoira anankiray zany a mampatonga n'lay zaza lasa mpidoroka de rehefa resahanao la ray aman-dreny de metritra hoe kzainga tsy mifoka eny tsy mifoka ianareo fa nareo nytoetra anareo mivady tahoatrano no nanosika an'le zaza lasa mifoka ohatra ohatra fotsiny zao miteny foana hoe ny lalana ny ahitan'ny ankizy ny zava-mahadomely le oa de tsy ahoatrano fa eny amin'ny lalana fa ndraindraytsika manadininy hoe fa inona moa zany le lalana ny lalana tompoko de zatra anankiray université ngeza be ny lalana miala vahoatranony izy a ameko ohatra ray fotsiny nareo ohatra hoe miala vahoatranony izy a tamin'izy valo taona ny rahanao nyvidyzavatra any ampavion dimy minitra izy tafaverina rehefa raiky ambe folo taona izy a lasa 15 minitra izy tafaverina pavy any tranonao tsy miova ny pavion a tsy mihetsika 15 ans izy ny rahanao a tsasaka izy tafaverina dika zay misy zavatra mitazonazy eny am'le lala nampifandraisy ny mpanara-baovao maro tamin'ny fiparitahany zava-mahadomelona ihany koa nyresaka fakanan-keriny hafahafa izay nanamarika ny ray volana sy tapany ny alohan'ny fiakarany vidin'ny solika tamin'ny volana jolay farany teo tsy tany amin'ny faritra ihany fa hatreto andrenivohitra nalaza ny katikaty ra mainty maka olona ankeriny ny ampiny hoe misy manindrona zavatra tsy fantatra dia avy eo verivery saina ireo iaran'izany dia misy manary ny atsisin-dalana zany mamany tate amin'ny sasanytsy misy eo eo mahitana aneo izy eo tsy mahafantatra fa nazay aza atahorany vao entina any amin'ny hôpitaly izy nisy nitondra taty izy taty amin'ny sasanyse taty amin'ny vato be nisy nankarano tanany nisy nanindrona dia tsy natsiaro tena ntsony izy tao arinany azy nyaratra nanataza tamin'ny telo sasany dia nandehanoty zay hoe any ampozita lala satria any lala faratenany ramoy dia nandalo tany dia avy amin'izay dia tsy haiko reny lelahy reny dia teo dia tampena ny zavatra ny io dia zay anyny haiko de aveo zao zany tonga tany amin'ny tananyio fa tsy haiko hoe izy tsy haiko fa ny zavatra nampiana aminanay tsy haiko mangidy be le izy toerana angaranandray zazy ireny a dia any toerana tsy nisy mpitandro ny filaminana tamin'ilay fotoana tsy eo teo amin'ny lohana mpitandro ny filaminisy izy ny akan'la zazy na rehefa mamositra an'la zazy izy dia hoe eny amin'ny toerana misy mpitandro ny filaminana raha ohatra indray ilay izy tranga hafa amin'io fiparitahany zava-mahadomelona io efa manao ny andraikitraretrarehetra zay amin'ny ady aminazy io fa mbola mparitaka ihany zava-mahadomelona io fa ny tena tanjona dia ny sensibilisation an'ireo tanora atsika tsy irona amin'ny zava-mahadomelona satria dia fanetry de ny firenena mihitsy na io zava-mahadomelona io tsara manamarika fa efa betsaka ny tafiditra any am-pozy ary mampalahelo amin'ireny tanora malagasy reny ao anatin'ny ray andro dia indimy amin'ny folo noho ny tsindrona aiza ny ahafahana miaina amin'izany ho an'ny tanora rehetrarehetra raha miparitaka io fa ny tanjotsika dia ny iady amin'io
ampafatatra amin'ny tanora fa loza mitatao amin'ny hoaviny ny fampiasana zava-mahadomelina. Teo ampelatana ny polisy pirenena ny fanadidiana momba ireny tranga niteraka resabe sy orory ireny. Manoloana ny tranga miseho eto andrenivohitra mifakanan-keriny vehivavy dia misy an'ireto fepetra ireto noraisina eo anivon'ny polisy pirenena. Efa misokatra ny fanadidiana fanombonan'ireo servisy spesialise dia ny brigade criminele, ny polisy de mineur, civil criminalité, stupéfiant ary ny polisy urbaine. Ho amafisinareo fepetra efa noraisina eo anivon'ny toeram-pianarana eto andrenivohitra iarahana miasa amin'ny sisikoa. Ho amafisina noho izany ihany koa ny fisafony eny amin'ireny toerana mahavory olona sy be olona ireny ary indrindraindrindra amin'ny faritra ivoahana sy idirana eto andrenivohitra. Ny polisy pirenena dia miantso ny vahoaka sy ny ray aman-dreny mpianatra mitony sy tsy hisalasala anomeny amin'ny vaovao na fiara-mampiaya io na olona mampiaya ahafahana mahafantatra ny marina. Makasika an'ireo ilay trangana korono misy eo tamin'ity herinandro tia efa misy fiara sy olona arahamaso sy mampiayay efa ao anatin'ny fikaroana izay misy zao izy mandentana ny vahoaka rehetra tsy akanavaka ny atao polisy pirenena mba hiantso laharana 22 280 70 tsy salasala andre izay amin'ny vaovao ahafahana misambotra an'ireo olona manakorotana amin'izay vahoaka. Fanadidiana tsy misy tohiny hatreto, tsy nahenoana vaovao intsony ka tsy mbola fantatra marina izay tena antony na izay atodombokotrika izany. Fanaovana andrana amin'ny karazana rongony ve sa inona? Fanampikorotana sy nampisavorivory saim-bahoaka? Tranga iray isan'ny tena asongadin'ny fikaroana natao anefa ny hoe ny firoborobon'ny trafikan-drongony dia kolokoloiny ny kolokolo-goavana sy ny fiarovana va amin'ny olona ambony ao anatin'ny fitantanana andraram-panjakana. Niakatra be ny fanjifana rongony mahery vaika tato anatin'ny 5 taona farany hoy Lucia Bird, izay manapahaizana manokana nanao fikaroana sy nandrafitra tatitra momba ny fivelaran'izany trafika izany aty amin'ny ranomasimbe indianina. Nametra-panontaniana izy hoe inona ny antony mahatonga an'i Madagasikara ho ivon'ny tsenany zava-mahadomelina. Misoko mangina hoy izy ny fivelaran'ny fivezivezeny izany. Mampatahotra ary ahina mafy ny zava-misy amin'ny akapobeany. Mandravarava ao amin'ny nosy Comore sy nosy Mayotte ireo zava-mahadomelina vovoka amin'ny loko fotsy ireo. Ny moron-dranomasina sy ny seranam-piaramanidina malagasy izay lavitry ny renivohitra dia varavarana misokatra amin'izany, ary ny nosy Seychelles izay ahitana nosy kely 500 dia sarotra raha imaso raha tsy misy fiaraha-miasa amin'ireo firenena lehibe. Ny tafika an-dranomasina frantsay izay mitoby atsy amin'ny nosy Mayotte no any maharakotra ny fanaraha-maso ny fivezivezen'ny rongony sy ny zava-mahadomelina mahery vaika aty amin'ny faritra ranomasina indianina. Tsy manana fahafahana ara-bola sy ara-pitaovana iaron'ny morotsirany ireo firenena hafa. Mampiororo ny tarehimarika, ray novambra 2020, efa tafakatra 830 tonna sy 100 kilao ny zava-mahadomelina sarona sy nogejaina, izany hoe efa inefatra avoeny noho ireo sarona tamin'ny taona 2020 izay tsy nisy afa-tsy 8.3 tonna. Ny 5.0 tonna tamin'ireo dia sarona tao anatin'ny faritry ny ranomasimbe indianina, nahitana kanabis, heroïne ary ny metamfetamina. Volana May 2020 nahatratra zava-mahadomelina 500 kilao sy 8 tonna. Ny hetsika manokana nataon'ny sampiady frantsay taty amin'ny ranomasimbe indianina tamin'ny moron-dranomasina afrikanina tafakatra hatramin'ny 60 tapitrisa euro ny tombam-bidin'ireo. Ny ady amin'ny piraty an'ny Somalia sy ny fiarovan'ireo sampy mpitatitretana ny tena nataon'ny tafika an-dranomasina frantsay teo aloha, saingy efa mihitatra amin'ny ady amin'ny trafikana fitaovam-pediana sy ny trafikany zava-mahadomelina izany amin'izao fotoana izao. Na eto Madagasikara na atsy Maurice na any Seychelles, misy tsena goavana ahafahana manaparitaka rongony mahery vaika ary efa misy rindran-damina matipaika mipetraka momba izany. Ho an'i Madagasikara ohatra araka ny fanadidiana natao,
de tombanana ho eo am-pelatana amin'ny panneau trafika lehibe vitsivitsy ny tsenan'ny heroïne sy ny kokaina ary ny metafetamina. Loharanom-baovao eo anivon'ny sampam-pitsokolovana malagasy hoy ny RFI no nahalalana fa tombanana eo amin'ny 5 eo ihany ny gros bonnet amin'ity fiparitahana rongony ity, ary tsy teratany malagasy ireo fa avy any amin'ny kontinanta afrikana. Tsy mitovy amin'ireo tranga amin'ireo nosy hafa izany. Amin'ireo nosy manodidina dia ny teratany ao an-toerana mihitsy no mifentsena. Manamarina izany ny zava-mitranga tamin'ny volana mai 1940. Nisy teratany vahiny antsoina hoe Papa Freddy na Louis Singa Adam Martin izay voasambotry ny fahatserana sy ny polisy niaraka tamin'ny heroïne raika amby 40 kilao. Teratany afrikana tatsimo io ary isan'ireo mpanafatra rongony avy any Tanzania dia mamatsy an'ny nosy be Mahajanga Thomasina ho an'ny Madagasikara, hatrany La Réunion, hatrany Maurice. Tsy nampiaina ny trafika nefa ny fahatratrarana olona iray tahaka izany isany nanamarika ny farantaona raika amby 20 sy 20 ny nahatratrarana kokaina pure 100 kilao mbola tany Thomasina ihany. Rongony mavesatra izay natao tao anaty gony mba hanana endrika siramamy. Reny anaran'ny teratany vahiny roa tamin'ny tiraray ity sy ny hoe firaisana tsikombakomba samihafa. Re ihany koa hoe misokatra ny fanadidiana. Ny akamaroany ny famotorana sy ny raharaham-pitsarana manodidina ireny raharay ireny tsy heno eno intsony. Ireo rongony ampidirina avy any ivelany ireo fa ireo rongony ambolena eto an-toerana kosa dia teratany malagasy no mivelona sy miasa ary mandrara amin'izany. Elo kanefa ny raharaha rehetra manodidina ny rongony, ny fambolena, ny fitaterana, ny fikirakirana izany, ny lalàna 7/50 tsipika aotra 7/30 tamin'ny 4 Novambra 7/79 no mandrara ny fambolena sy ny fivarotana ary ny fifohana rongony eto Madagasikara. Miatra ny sazy ho an'izay mandika ny lalàna. Lalàna tamin'ny 1958 zao antsika malagasy a dia nandrara ny fambolena sy ny fiazonana rongony tamin'ny andron'ny fanjanahantany moa izany a arrêté nivoaka numéro 145 tamin'ny 23 mai 58. Fa ny miasa amin'izao fotoana izao a tamin'ny repoblika faharoa dia ny lalàna numéro 07039 tamin'ny 4 Novambra 97 izay tena hoe nahatonga an'ilay izy a ho voasazy mihitsy izany a izay mamboly mivarotra mihinana manjifa anio rongony ary mbola lalana miatra hatramin'izao zany a izay lalana izay. Nateo aza nefa izay lalana mandrara ny resaka rongony eto Madagasikara izay. Mbola maro no mikirakira izany saingy miafina avokoa na mpivarotra na mpifoka na mpamboly. Samy manana ny antony ifikirany amin'ity zava-mahadomelina iray ity ireo mpikirakira izany. Teto ihany koa fikaroham-baovao sy fandresen-dahatra efora ivolana sy tapany mahery vao nanaiky ny resaka taminay ity mpivarotra sy mpisera rongony ity. Efa iny nefatra ny vezivezy ny mpanao gazety niovatrany ny toerana nitondrananay anao ny interview. Nanaiky ny resaka ihany moa izy ireo mampidibola ny fivarotana rongony ary mahavelona tsara mivady aman-janaka hoy ny fanazavany ity mpivarotra rongony iray ity. Trano azo amin'ny toerana tsy dia maro mpivezivezy no misy ity toerana ity. Tsy misy asa dia mivarotra rongony ity lehilahy ity noho ny tsy fisian'ny asa ny mahatonga azy ny an-tsehatra tamin'izany. Mahavita ny sakafo isan'andro sy ny ofatrano ary ny jiro sy rano ny fivarotana rongony raha ny fanazavana. Atreto mbola tsy nisy nahatratra ity mpivarotra rongony ity hatramin'izay nanaovany izany asa izany. Ty zao soko tena efa hatramin'ny 20 taona teo. Dia izy aloha mandeha sady azahoana vola tsara mihitsy afaka hivelomany. Miafana ihany aloha hoe fa raha vao olon-kafa dia tsy mambe raha ohatra ka hoe mpany mbola tsy dia fantatra hoe mpakaty fa rehefa le mpandeleto tanàna ihany zay vao mambe fa tsy dia misio be. Lalana maro no alehan'ny rongony vao tonga eny amin'ny mpanjary izany raha ny fanazavana. Efa tena asa misy rafitra sy ambaratonga tahaka ny episeria izany. Misy mpanjara dia misy mpambongady dia misy mpanera.
tisa sunt tina sirki pe naka nantisa cele insoa tunga fani putina falis de mici crucișta cana naste cele panzar ochan vii pisere te am sisom fuzan sei de anze ma candis te un farca manzindar anazi te am piste te lipfuka nkina samana naniampu ni fakati abaniza le wamruuni akutun feki nandui zema pufu panzaza ba mazindariet. Karakaretsy kamren posa tia ino revanga ti zavatra naturala panjakty ti zavanisy voalohany natiora dia ao anatiny iny mitsokaty izy iray dia mipetaka kely manao zavatra dia mandehandeha sentimentala makamakaina dia fa ao anatiny fangalana aina ny sentiment izy zary lerony dia fa sady misatimaka mitsotsoka moa arak'izay. Ah, bit good la bitch tiza te la banda. Yo present one sala. Pico que o leu andre yets. Faz a minha nyandro vou me namas. Tu de mana last me faz faz. Cupo da olhe lá e a cama. Se ele ava tava tia mrit pande cama. Pande cama, rulê com a nossa rafa e famenga nem gapana. E eu tum corpo é de sum centro. De me tare tiet. Menge muramura nanti spirak dida tava kumangira izo marna tadin irak shirtien antanana les bledes fanatana. Miresaka ny mazava-doza ny zava-mahadomelina tramin'ny mpanakanto isan izany i Rakiki izay voalaza mihitsy fa manao promotion na manao hira midokadoka ny rongony mitondra fanazavana momba izany izy teto hoanareo efa voafatotra ho a aza taritina amin'io ny ankizy aleo izy a andeha amin'ny fomba tsotra ohatran'izao foana fa tsy hoe akory Rakiki rehefa mihira ny quatrième tige dia midika fa mieritreritra zavatra be dehibe nareo fa reny natao ametrahana safidy natao ho lalambarotra nametrahana natao androtsirotsy natao akana fafinaretana foana ihany tsy mila disfandika ihany koa amin'ireo zavatra mety ho hita ao anaty Facebook na hoe ireo karazana fandrosoana be zay hoe iaina any ampitan-dranomasina any ka nahitandry zareo fafinaretana ny fafinaretany zareo tsy voatery ho fafinaretantsika fa mila foana mba mieritreritra zavatra somary lavitra ihany fa za manokana aloha dia mametraka hoe ry zanaka malagasy a tsy zavatra tsara io tena tsy zavatra tsara io tokony samby hitandrina mila mahay mitaiza tsara daholo tsika ray aman-dreny a dia tsy mila manao fitaratra ratsy ihany koa ny ankizy indrindra ny any amin'ny anjery manontolo sy ireo ankizy mbola vao misandratra be diaibe mampalahelo indraindray mijerenyzareo amin'ny tele a misy sary miova be to Madagasikara fa za zany eto dia manantitrantitra hoe endre tsara dia menara tsara encadreo ny avenira fa fafinaretana roa minitra sy ny dimy minitra amin'io a simba ny atodora pitso raha afaka pitso sahirana andray aman-dreny. Malagasy maro ihany koa no potika fiainana ary tanora maro no mivary lavo sy lasa olon-dratsy amin'izany saika hahitana izany ny faritra rehetra saingy malaza kokoa ny tapany atsirinosy miaingatrany amin'ny mpamboly no efa tambajotra zatra raha amina 75 kilo reny dia misy an'le goelaka be le fanaovana vary zany atato sana anakiray io koa zany le sana anakiray a nanaovanera de sesasy de tapo ny magazin de stokazy de efa mitorona be koa zay zavatra natao zay tena vokatra zay tena navokatra be mihitsy nyfolatra de nisy mitoka be olona zay a. Raha nay totanisa fa mpitandro filaminana tao anatin'ny telo taona 8 arivo taona nyrongony tsiara dalàna tratra sy ny dorana vokatra maro no hita ampahany ireto rongony 5 taona sy 100 kilao tratra tany ambanja tamin'ny volana novambra 1920 ireto rongony 20 gona milanja 5700 kilao sary mpitandro filaminana tany Antsirabe Noro tany Majanga 5100 kilao no sary ny zandary tao Manakara foky tany Morafeno tamin'ny 4 desambra 2020 natao tamin'ny gony 10 tany Tsara Tanàna mpamboly rongony mihitsy ny tratra atrany anaty valan-javaboary arovana 700 kilao tratra tany Antsohihy laharam-pahamehana ho amin'ny mpitandro filaminana ny ady amin'ny zava-mahadomelina
raha ny fanazavana izy ireo. Dia misy na ny mandalo eto Madagasikara zany izay mety mbola ahondrana rehefa avy eo, na koa ireo arongony izay volena eto mihitsy aza dia amin'ny alalan'ny hetsika izay ataony anivon'ny gendarmerie-pirenena zany amin'ny faritra voalaza teo, misy koa ny faritra atsimo dia maro ny tratra raha ny ataoko hoe tombatombanana zany isataona dia tsy latsaky ny olona zato maro mihoatra an'izany ny olona izay atolotra ny fitsarana noho ny resaka voalohany ny resaka fambolena rongony, ny fitaterana an'ireo rongony ary ny raha ny ataoko hoe ny olona izay ataoko hoe mandray mety mifoka na koa zany mampiasa an'ireo rongony ireo dia hita fa maro. Ny toerana izay misy an'ireo voly ireo dia mazana mandeha 5 andro atongotra, tonga hatrany amin'ny 10 andro atongotra aza ny atongavana amin'ireny faritra ireny rehefa ao anatin'ny opération, izany hoe toerana tsy misy olona mipetraka zany, ary ao anatin'ny faritra arovana rahateo izy io toerana misy miala. Noho izany dia ilana fitaovana misimisy ny fanaraha-maso atao, izany hoe mandeha mihoatra ny any amin'ny ray hetsy hektara eo eo ny toerana izay tsy maintsy araha-maso. Ka ao anatrehan'izany zany dia hita fa misy tokoa ireo mbola manara roatra, ary matetika moa izy ireny rehefa fotoana hitaterany azy dia tratra ny abetsahany rongony tratra zany, ary indrindra amin'ny faritra avaratra arakaraka ny taona dia misy mahatonga hatrany amin'ny 100 taonina. Pozisionle malaso tena isan'ny tanimboly lehibe hita teto Madagasikara ihany koa ny tany Analabe ambanja. Rongony lena 7.5 fototra sy rongony maina 6.5 taonina ary vondrongony 5.5 kilao no nidorana fahobe tamin'ny 20 Jona tao anaraiky 20 sy 8 arivo. Olona 7.5 no voasambotra nandritra izany. Manodidina ny 10.5 hektara ny tany nambolen'izy ireo izany jamaly izany tany Analabe. Manao ny any tsy ho zavatra ny mpitandro filaminana mifehy ny fandikan-dalàna rehetra manodidina ny zava-mahadomelina eto Madagasikara. Tena efa zava-doza ary mbiakoditra ka tsy azo afempenina na tsoritsorina fotsiny ny zava-mitranga hoy ity tompony andraikitra ity. Manentana ny ray aman-dreny ny gendarmerie-pirenena mba andray an-tanana ary ifehy amin'ny fomba entitra ny ankizy mba tsy ho tratra ny resaka resaka rongony zany ny zava-mahadomelina amin'ny ankapobeny. Tsy ny ray aman-dreny ihany nefa fa misy ihany koa any amin'ny toeram-pianarana rehetra izay ahitana an'ireny indraindray. Ny gendarmerie-pirenena dia vonona hatrany ary manao tolo-tanana amin'ny alalan'ny fanabeazana fanentanana nyireo mpianatra isaky ny sekoly amin'ny izay ilana izany, ary indrindraindrindra fampahafantarana ny resaka sazy miantra amin'ireo olona izay mivarotra mitatitra, ary indrindra ny mifoka nyireny rongony ireny. Ny farany moa zany raha misy ireo fandikan-dalàna ahitana herisetra dia misy fandraisany amin'ny rongony izy ireny indraindray, ary matetika aza noho izany dia tsy tokony iray tsy kombakomba amin'izany isika, ary ny sanatry n'izany aza tsy tokony mihitsy ny anao ho fitadiavam-bola amin'ny resaka rongony, satria loza ho an'ny firenena izy ireny, loza ho an'ny taranaka, ary anisan'ny loza miteraka ny tsy fandriam-pahalemana. Amin'ny lafin'ny fanabeazana zany dia loza tena efa miantra amin'ireo izay tsy mitandrina zany ny resaka zava-mahadomelina na ny rongony, mahatonga an'ireny mpianatra ireny miala ny fianarana, mahatonga an'ireny mpianatra ireny manana fitondratena ao anatin'ny herisetra, ary tonga hatrany amin'ireny manao ny tanora amin'ny ankapobeny zany resahana eto, manao ny asa ratsy rehetra na ny alatra na ny resaka vonolona amin'ny alalan'ireny rongony ireny. Raha misy azy ny tranga sasatsasany amin'ny lozam-pifamoivoizana dia mbola hita fa misy amin'ny ampahany vokatry ny mety ho resaka fandraisana zava-mahadomelina dia miteraka loza ara-pifamoivoizana amin'ny ankapobeny. Ny tiana ho raisina manokana dia izao, ny herisetra izay tranga isehoany fahafatesan'olona raha eto Madagasikara zany dia matetika dia misy an'ireo resaka olona izay mandray zava-mahadomelina. Ny laza hatrany ny fitondram-panjakana fa laharam-pahamehana ny ady atao amin'ity zava-mahadomelina ity. Eo amin'ny fotoana izay anapitehantsika anatin'ny fomba sarotra
reto halan rovon reto tsika amizao fotoana zao ary izay retrotra izay nataontsika mba ahafahan'ny tanora malagasy amin'ny faritra rehetrarehetra ty a mba hiverina andakilasy, hiverina hianatra, hiverina anasoa ny fiarahamonina sy ny firenena. Ny fitampanjakana dia hitondra ny azo natao rehetrarehetra amin'ny fandokafana ny lalana, amin'ny tondrana ny fampianarana, amin'ny tondrana ny tompahasalamana mba hisiny ny vahoaka hisitraka zany fampandrosoana zany, ezaka iombonana zany ary miankina koa amin'ny fampitsokisana misy eo amin'ny vahoaka sy mpitandro filaminana, misy eo amin'ny vahoaka sy fahefampanjakana amin'ny ankapobeny. Mpamokatra ka nampisy goavany Madagasikara ary manondrana any amin'ireo nosy manodidina, araka ny tatitry ny ONG Global Initiative, efa taona vitsivitsy izao miroborobeny tsena ny antsoina hoe cannabis de synthèse, izany hoe ireo raviny sy ny voandrongony efa voakarakara tsy Maurice, Mayotte ary Comore. Fidinana Chine amin'ny alalan'ny internet kosa ireo précurseur na ireo akora samihafa fangaro aminy. Fahavaligoavana mamotika fiarahamonina ity resaka rongony ity, hoy ny mpandinika fiarahamonina. Talora ohatra hoe resaka hoe fifohana rongony fotsiny amin'izao fa tena tonga hatramin'ny hoe tsindrona sy ny sisa amin'ireo ataontsika hoe zava-mahadomelona mahery vaika. Misy fiatraika amin'ny be fiarahamonina mihitsy zany satria ny sika malagasy taloha anisan'ny hoe fatra-panaja ny aina. Isika ihany koa anisan'ny hoe mpandala fihavanana fa amin'izao fotoana izao lasa miapotika izay ary anisan'ny hoe mitana anjara toerana lehibe eo anatin'izay fampitehan'ny fiarahamonina izay ny fipartahan'ny zava-mahadomelina satria tsy matahotra ny mamono olona intsony, tsy matahotra ny manao herisetra intsony zany ireo olona izay ataontsika hoe miondana ao anatin'ireny zava-mahadomelina ireny, mandray an'ireny zava-mahadomelina ireny dia hita hoe miasimba ary tena potika ny fiarahamonina malagasy amin'izao fotoana izao vokatra izay. E tokony aloha zany a misy ny fandraisana ndraiky tsy tsirairay, eo ihany koa ny ray aman-dreny izay mpanabe ny tanora amin'izao fotoana izao somary baranany ihany ilay fitaizana satria nandray amin'iray rahamonina ndray tsy toteny amin'izana antsony no le hoe entin'le hoe fa nanareo efa fitaizana taloha sy ny sisa dia manaraka amin'ny bokony fotsiny an'ireo ataontsika hoe torohevitry ny namana sy ny sisa izay mety mitarika ihany koa anatin'ny zava-dratsy izany dia lasa tafidika izy la tanora amin'izay fotoana izay. Dia eo ihany koa izany ny fanjakana tokony isy fandraisana andraikitra lehibe sy goavana mihitsy a amin'ity hoe ady amin'ny zava-mahadomelina ity, tokony tsy avela vita moramora fotsiny a ny ataontsika hoe ny fahatratrarana an'ireny hoe mpanaparitaka ny zava-mahadomelina ireny na ny mpandray an'ireny satria tena potika amin'ny fiarahamonina, rehefa potika amin'ny fiarahamonina dia potika ihany koa ny firenena ao anatin'izay satria raha sanatria moka fia mponina ataontsika hoe andevozina izay zava-mahadomelina izay no sisaponina eto Madagasikara dia inona no anjoantsika. Ankehitriny saika lafiny mihiba no mampalaza ny rongony. Maherin'ny 47 ny anarany antsoina azy maneran-tany. Ny eto Madagasikara fotsiny izao efa maromaro. Ao ireo milaza azy hoe Tsamala, Nesima, Kaya, Bedo sy ny hafa. Firenena maro no mampiasa azy ho fanalana fanentainana rehefa mararina misy vehivavy hiteraka. Nanamboarana akanjo stady tany amin'ny firenena hafa ary nanamboarana taratasy tany amin'ny firenena arabo. Rongony moa izany dia ao anatin'ny azo avy amin'ny zava-maniry izay namboarin'Andriamanitra andehanana ary mpamorona ny lanitra sy ny tany. Tahaka an'ireo zava-maniry rehetrarehetra ary ny zava-maniry rehetra nataon'Andriamanitra andehanana ary teto Madagasikara dia zava-maniry manasitrana daholy. Ny rongony izany a dia ao anatin'ny zava-maniry manasitrana izay nataon'ilay bary Andriamanitra andehananarya eto Madagasikara, tahaka ny zava-maniry rehetrarehetra eto Madagasikara, ilay tany fototra, ilay tany edena dia io zany dia efa fampiasan'ny taolo taloha ny rongony amin'ny zavatra maro. Ao anatin'izany ny nampiasain'ny taolo azy a dia tamin'ny fanamboarana lampa
e lamba gongony gongony bazamo lazatra ho azy la hoe nitafiny ro absurdna tao amin'ny tempoly voalohany ao amin'ny Jerosalema izay misy fandraisany iny koa amin'ny tantarany Madagasikara dia le gongony zany a nataony malagasy ihany koa fitafy lamba nataony malagasy ihany koa nefa entina hitsapona aretina maro raha ny manampahaizana siantifika dia mahita fa misy karazany dimapolo sy roanjato ny karazana aretina zay entina hitsapona amin'ny rongony ka malagasy dia efa nafantatra ny razambe koa dia nafantatra fa azo hitsapona karazana aretina maro ny rongony fa tsy azo atao be loatra faka be loatra indray le izy a dia lasa mamyrongony a dia vao mainka malasa dala. Namela ny fambolena rongony andrianampony Merina nolovaindradamy izany tamin'ny taona 2008. Olona 100 mahery no nanao asa fanompoana na saindrana valina voalohany namboly rongony tamin'ny taona 2008 satria tena lasa entana fanondrana nanakany Grande Bretagne natao fidiram-bola tamin'izany araka ny tahirikevitra tao anatin'ny tantarany indrina. Ka misy hevitra hafa azo hidirana ve? Inona ny tokony atao? Mirongatra ny rongony be anefa no mivelona amin'izany. Toy izao ny hevitry ny mpanakanto Rakiki. Par rapport ny fahantrana misy eto Madagasikara dia misy zavatra efa tokony ho tarafina ihany kosa any amin'ireo firenena izay nahazo tombom-barotra tamin'izy io. Tsy teny a ankoatra ny Pays-Bas, ny Colombie sy ny namany hoe misy ry zareo efa nanao fifampirarahana ara-barotra mihitsy amin'ireo firenena zay tena mila an'ilay izy. Misy hoe nalalahany fotsiny ny fomba fanaovana anazy fa voalamina ny ara-toetsaina. Fa anahy zany ny ara-panjakana fotsiny na dia somary teneniko hoe so de efa tsy lamody tsony kosa ilay izy dorana, fa tokony eritreretina hoe rehefa tsy dorana dia atao ahoana, satria le izy arena ary tia ny tany eto amintsika ary mahaliana an'le vazaha eto amintsika ihany koa en plus a le produit a. Dia ny zavatra eritreretiko zany za mieritreritra hoe alao hijerena lalam-barotra anavotana. Misy irako zay moa any hoe rehefa tsy omenany akama dia aondrany analana fahantrana. Tika tongavana zany hoe efa tsy ma tokony hitodika kely ihany kosa tsika hoe maproduction an'le zavatra hoe mety hiteraka vola, mety hiteraka asa ho an'ny tanora malagasy le izy. Tsy voatery foana hoe fanenjehana foana de dorana foana le izy. Ahoana ny fomba mba hamadihana an'le herim-pon'ireo mpamboly ireo a, sy ny hoe ahoana ny fomba anaovana etude tsaratsara kokoa an'le izy a mba tonga an'le zavatra ho ivadika mba ho tombom-barotra ho an'ny gasy. Misy lafiny tsara misy lafiny ratsy amin'ny fiarikareny ity resaka zava-mahadomelina ity raha ny fanazavany ny mpahitoekarena. Raha ampiasaina araka ny tokony ho izy fa tsy foana ny drongony dia misy fiatraikany ara-toekarena. Efa firenena maro no nanao izany, tany Kanada ohatra natao ara-dalàna 3 taona monja ny famokarana rongony 3.5 miliara dolara ny volana ampidirina ho an'ny firenena. Ambony dia ambony kosa ny kalitaon'ny fanabiazana ny olom-pirenena ao aminy. Tsy ahitana trangam-piaramonina matetika mifandray amin'ny fifohana rongony. Toy izao nyresadresaka ny fanaovana tamin'ny mpahitoekarena momba izany. Io zany mitovy amin'ilay paratifisy koa ihany. Paratifisy koa zao a hoe tsy mandohetra ny olona. Misy tanjona hoe ampandeha be a le activité ekonomika any Mexika sy ny tariny any. Dia ohatra izay koa ty rongony ity zany, ohatra hoe ao Afrique du Sud zao a legal le izy, any Canada zao vao aingana zany le izy ny legaliseny. Ny antony a satria fantatreo zareo fo mampiakatra ny consommation le izy. Amin'ny maha culture anazy dia hain'ny olona mitaizana azy, mamola vola anazy zany. Rehefa hainy zany manjifa an'le izy a sy mihinana azy raha le hohanina le izy. Dia zay no mafahako miteny hoe tsy azo aplikena zany loha io a raha eto Madagasikara. Dia amin'le hoe any Canada le tsy culture hoe fokasianina daholo indray fa andray zany le izy a afaka jerena ohatrany hoe produit anankiray a transformable. Ohatra hoe voatabia zao a transforme tsika dia lasa manome voatabia en boîte dia avy eo commercialisena le izy. Dia ohatr'izay koa le rongony a tsy hoe ho avadika rongony en boîte akory fa atao zany le izy a tissu
mety hoe misy zavatra afaka atao zany aho a, dia mamety tissu zany ilay izy a, afaka anaovana hoe akanjo a, afaka anaovana hoe lamba sy ny dia ny farany koa dia mbola misy koa le resaka lehibe eto Madagasikara aloha fa malala hoe rehefa marary zao dia manao rongony, zany hoe afaka atao ihany koa zany ilay izy kaya raha legalisena, amboarina tsara, rahana tsara, arindra tsara ny laboratoara manao analizy anazy a, afaka atao koa ireny zavatra ireny a ho fanafody. Fa ny kultura malagasy moa efa nametraka hoe zava-doza ilay izy a, dia tsy possible raha ny eto Madagasikara. Misokatra ny ady hevitra, firenena maro no efa mirotsaka amin'ny fanavaozana ny lalàna momba ny rongony, ny fampiasana azy ary ny asa fandrarana eran-tany. Mba hahafahana mamadika izany ho vokatra azo trandrahana ara-toekarena sy ara-pahasalamana, ho an'i Madagasikara isan'ny fanapaha-kevitra goavana momba ny ady amin'ny zava-mahadomelina ny fanafoanana ny vomiera, Commission Interministérielle de Coordination de la Lutte contre la Drogue na ny CICLD, fanapaha-kevitra noraisin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao tamin'ny 20 febroary 2020. Tsy nisy fanazavana ny anton'izany, tsy nisy solony ihany koa io rafitra io. Izay ny mahakasika ny fanadidiana iny, mino fa samy nandray izay afaka ny raisiny tsirairay avy atao anatin'iny fanadidiana iny, na ny voalazan'ny mpitsabo izany, na ny voalazan'ny mpitandro filaminana izany, na voalazan'ny rakiky izay entsika farany teo izay namarana iny fandarana manokana iny. Izay aloha ny azo resahana tamin'ireo renivohiparitra izay ataontsika hoe azo nangalana sy nanangonana ny vaovao atao anatin'izay, fa efa mitatra amin'ny renivohiparitany maro samihafa manerana nosy izy io. Fa amin'ny manaraka hojerevantsika indray ny lafiny hafa amin'izay tontolo ny rongo izay hoe ny lalàna indray ve no tokony hatsaraina, sa inona mba hahafahantsika mahomby a amin'izay ady amin'ny zava-mahadomelina eto amin'ny tanindrazantsika izay, mba ialana amin'ny olana maro samihafa ateraka izany. Izay ny fotoana ny rahantsika tompoklasy tompokovavy eto amin'n'ity androany ity mametraka ny mandram-piona, loha hevitra manaraka indray no entiko eto amin'ny manaraka veloma tompokilasy tompokovavy.